Raha ela vaniny indray aloha dia to dia ajanony e. Ahaa, tsy mila vaniny izany aho fa te hanontany fanontaniana anao fotsiny. Ie, tena tiako ianao raha izay no tianao ho fantatra. Aa, fanontaniana hafa mihitsy. Hay, ie mbola tiako ianao na mivadika kiraro pointure 45 ary. Hay, fa tsisy idiran'izany e! Fa inona? Henoy tsara a, za ve raha bevohoka an ka vavy kely le zanakitsika, de hoe hiteraka anazy amizay de tena compliqué be mihitsy le accouchement de hozy izy ny dokotera aminao hoe na le zaza an na le reniny avotany de iza ny avotanao? Humm, tsy haiko, le zanatsika. Fa maninona? Ka zanatsika sy anao ve de ho avelako e? Za mihitsy no mampandy alika anao. Satria aho navotra ny zanako. Satria aleonao vehivavy hafa tay any foana fa tsy za mihitsy no safidianao. Zanatsika anie le izy e! Mangina! Amin'iny vehivavy mbola tsy fantatro ity akory na indray andro ary dia iny no safidiana fa tsy za. Tsy fantatrao akory izy hoe ho lasa manja kely na cool be ohatranà nefa izy foana no safidianao fa tsy za. Raha mitovy toetra amin'ny reniny kosa aloha dia mety samy avelako any nareo roa e! Le cochon de lait be ty. Zay, rehefa manao toetsa dia hanova tsika koa fa tsika homme de caractère ry zandry e. Tsika koa bandy misy toetra tsika fa attention a! Ampiasao any aloha ny code promo tef 261 fa io le to de caractère be io fa dix euros de bonus ry zandry. Zay fa bisous fa mety ho pedin'ny madama anay aho zao manao an'ity vidéo ty.